Mitakin'ny anoizana lavalava kokoa ny paikady kodarentina amingorana ifotiny ny asandalo any amin'iny faritra tsimonosy iny solombavam-bahoaka voafidy tao Betroka, toy izao ny fanazavany. Ny kodare zany izy io natao ihany moa satria efa tadiavin'ny zandarmeri atao moko izy dia natao zany izy io. Raha anao ihany zany fanjakana fehibe zany dia tokony toizana moi et demi na trois moi izy io ny kodare io zany. Fa raha atao hoe alasavay fotsiny zany io dia aleonesy nisy. Zahay zany mangataka amin'ny fanjakana fehibe dia indrindra amin'lehiben'ny gouvernement ta mba tokony toizana satria dia zao zavatra misy zao. Miala ny zandarmeri io avy amin'izay zany angatotsy ny arinareo sy matotodireo zany satria hamaly faty amin'le olona zay mipetrapetraka am-tanàna zareo zovotona zao. De io koa moa zany toefovotiny fanjakana fehibe koa zany indrindra ny amin'ny gouvernementa teneny koa zany hoe tapitra ny kodare tapitra zao de fa io olo daly reo maheno radio de henondreo dia manao lasafay koa reo manao zavatra sy mety ataondreo. Raha zay zany tokony zarevana amizay fa nanay moa fa manao antsoa foana zay zany amin'lehibe sinabaratonany efa andresaka tamin'ny filam-pirenena moa zay dia zay moa zany amin'izao fotoana zao zany miara-miasa amin'ny ambassadeurna afrique du sud fa miara-miasa zany zay izay manokana ny zavatra zay fa tsy maintsy mizara fotony zany hoe tsy maintsy manatina andreo ray aman-dreny amin'ny tanàna isanambaratongany a sozabe zany a na hoe tangalamena avy eo ny tanora avy teo ndre ray aman-drenam-panahy ny renizozy a miara-misala aminay amin'ny commission défense ato ato zany fohidina fotony mba hijery hoe ampianasan'le olona amin'ny resaka hoe tsy mety ny fandikan-tanàna tsy maintsy ny fiarampefa ny zavatra tsy mety dia zay zany raha mpivavaka ireo zany fanefa tsy maintsy mila motivation koa zany ireo olona zay iaraasa aminay reo dia efa nanao taratasy moa zany amin'ny filam-pirenena satria araky ny tenena nangataka ny zavatra tadi aminay izy dia efa nomenena azy any zay dia matoky afa ho any amin'ny sirafinasy ato ato i zavatra zay ka raha zay zany hoe tsy maintsy zay zany ifezany resaka symadipalemana aty fa tsy resaka nyity opération lava aty a io zany dia mandany volabe ny fanjakana ameo papana zany io ka raha vomeny vola fosiny ray mitosaka fosiny zany zahay mety fanjakana fohibe ka zahay commissiona hoe zahay ireo zany miara-misala miaraka amire sy voalazako teo zay zany any amin'ny foty minoaina ireo fa miaigna sy lasandalo satria olo manao infraction ndra olo amin'ny fiarahamonina ihany amin'ny toerana misy anay ihany ka zay zany fantasina ihany io zany fa sarotra ny manao nyresaka zay raha ohatra ka tsy misy nyresaka hoe firesakinany daholo be zay zany hoe tokony miara-salano zahay araka lasa teo mpivavaka ny ray aman-drenin-tanàna ny olona tanora zay tokony feno taona dia io zany miaraka mandeha manao sivilisation hoe fampianarana ny olona ny ambanivohitra indrindrandrindra reo mpampianatra frama zay zany manokana hoe mahatonga anay mangataka hoe tokony motivevana sara ny mpampianatra frama secretaire mpasampanjakana mba hiaraiasa aminay hampianasan'le olona zany ambanivohitra satria io dia miteraka resaka sy fatepanaina koa ny abadona rahafa bady le olona dia minao fahatany.